mampalahelo kosa namaranantsika tanteraka ny vaovao nodimandry teo amin'ny fahenina amin'ny 20 taona ny Razafindrakoto Victor, izy izay mpanao gazety Zokiolona, mpanao politika sady administrateur civil ihany koa. Mampiavaka azy fony fahavelony dia ny ady amin'ny rariny izay nitolomany fatratra izany. Androany moa no nantrehana ny nofo mangatsikany atao amin'ny fasandrazany. Mampatsiahy antsika ny tantaram-piainana kosa Ambinitsoa Andriamaservelo sy Hajarazafimpiasa. Tazana ny sehatra maro Razafindrakoto Victor teo amin'ny sehatry ny fiangonana Sokoto Antily ary mpanohana hatramin'izao fahanteran'izao. Nanao asa fanaovan-gazety ary anisan'ny voalohan-dohany ny tato-baovao amin'ny fiteny malagasy frantsay teto amin'ny heny manjerim-pirenena. Efa lehibe ny sampandraharaha no sady solotena tany Diego tamin'izany asan-gazety izany. Finombony nahitry ny mpanao gazety Zokiolona moa izy talohan'izao fodimandriny izao. Teo amin'ny tontolon'ny politika, filoham-panorina ny antoko Odel miaro ny zon'olombelona. Mpikambana ao anatin'ny monima, vao 10 taona izy dia efa niady tamin'ny fanjanahantany. Administrateur civil ny lehilahy, anisany mahitsihitsy teny ary tena miady amin'ny tsirariny. Anisany nampiroborobo ny resaka fokon'olona tamin'ny filoha Ratsimandrava. Tamin'ity anio ty no natao velomafarany teny amin'ny trano teny Alasora sy tamin'ny Eglizy Katolika Alasora ny nofo mangatsikany. Nous